azafady manjara angatka olo jiaby efa niotra 2 minutes na 3 aby izy teo aloha maly premier ministre bako ataotsika farany izy koa tsika jiaby samy pare avy eo. Monsieur le premier ministre azafady tokony volagninao volagna moirily Pierre bako. Monsieur le Premier ministre, ni non bancoir. Iangaviana tsika tsaraikaraiky hitandregny tsara fa helany ambesana tsika zay koa. Misaotra indrindra nanomeny fitenenana Andriamatoa President. Andriamatoa President, ianareo mpikambana ao amin'ny Bromaharitra, ny filamin-kevitra ambony ny Tetezamita, ianareo membre ny filamin-kevitra ambony ny Tetezamita zay manatrika eto, ianareo rehetra mpikambana ao amin'ny gouvernemanta iombonany Tetezamita, tompoko lahy sy tompoko vavy. Ny voalohany teny aloha dia ny fiarabana isika mianakavy zay mbola eto amin'ity trano fahendrena ity. Dia ny fiarabana faharoa dia ho an'ireo malagasy eranosy mpanaraka ny fandaharan'ny radio Madagasikara sy ny televizion malagasy izay noho ny fitiavan-tanindrazana miaro tory miaraka amintsika koa amin'izao fotoana izao. Rehefa vita ny fiarabana dia te hialatsiny aho ary mangatadalana aminareo hialatsiny amin'ny anaran'ny gouvernemanta manontolo. Hialatsiny raha toka le fangatahana nataonay tamin'ny voamboalohany nanomboatsika ny fionatsika, ny fivorentsika. Raha toka nanohina ny ambom-pon'ny sasany, tsy hoe akory sanatrian'izany manimbazimba an'ity androm-panjakana manana ny asiny tokoa ity, izahay nangataka an'iny. Ary raha nanao satroka dia satria somary adino kely ny anankiray taminay izay tokony mbola amaly fanontaniana. Ka iny no nararotana rehefa avy eo nangatahana ilay fotoana. Ialantsiny ho satria fiaraha-miasa no tokony ataontsika, tanindrazana iombonana no imasoantsika, koa dia ny tenindrazatsika moa manao hoe ny savorovoron-kilatona ary toko tapaka vilany ny tongilana hono ka zay tsy mety arenina dia vonina ny anarina izahay amin'ny fiaraha-miasa miaraka aminareo. Eny mandrafitra ny fitondrana ka mametraka atsika ao amin'ny androm-panjakana izay misy atsika tokoatrany ny feuille de route na ny tondrozotra ka tsy maintsy adjaina. Izaho raha teo moa atrin'ny elabe fa nilaza hoe patronko izy io, ary misy ny nanaraka nilaza hoe patrontsika izy io,
ka amin'izao fotoana zao everiko fa tena patrontsika mihitsy satria tsika rehetrarehetra miaiky fa io zany ny lalàna velona mandrafitra ny fitondrana ny tetezamita. Ny tetezamita izay ananatsika tsirairay avy amin'ny sokajinasa zay misy atsika amin'ny androm-panjakana zay misy atsika fahefana zay mahatompona andraikitra atsika eo mason'ny vahoaka eo mason'ny tanindrazantsika. Ka noho izany dia tsy maintsy manaja ny tondrozotra eo isika rehetra manomboka any amin'ny vahoaka ka hatrany amin'ny mpitondra ambony indrindra. Itsika rehetra mpitondra fanjakana rahateo no tompotra andraikitra voalohany amin'izany. Izany no mampiavaka tany-tandalana araky ny faniritsika rehetrarehetra voalaza teo, satria tsika rehetrarehetra teo samy miaiky fa raha tsy misy ny fanajana ny lalàna dia fitondrana goragora no misy, ka dia tsy maintsy manaja ny lalàna velona zay misy eto amin'ny firenentsika isika. Ny ato amin'ny ty androm-panjakana ity raha teo moa no anaovana sendrafetana ny lalàna ka rariny sitsiny loatra raha ato no ipirany zany fanajana ny lalàna zany voalohany. Koa ampanetreny tena no ilazako fa izaho dia anisan'ny tompon'andraikitra voalohany amin'ny fampiarana ny tondrozotra, midika izany fa amin'ny fampiarana ny lalàna koa ary amin'ny fanajana ny lalàna koa. Hatramin'izay heritaona ny foronan'ny gouvernemanta eo ambonany tetezamita izay dia tsy nitsahatra, tsy mitsahatra ary tsy hitsahatra ny mitady ny fomba rehetra ampiarana ny tondrozotra eo ny tenako mba hirosoantsika makany amin'ny fifidianana madio mangarahara ho eken'ny besany maro ny vokatra zany, fa indrindra raha atao ampitoniana izany fifidianana zany. Ko dia io fitoniana io anisan'ny fisaka dia fisaka ka sarotra tadiavina. Heritaona maninjitra zay mbola tsy tonga amin'ilay fitoniana tena takiny ny firenena itsika mba hirosoantsika any amin'ny fifidianana zay mety tsy ho lavorary fa mba hoeketsika kosa ny vokany, tsy isika rery any fa ireo mpiara-miombonantoka amintsika ihany koa. Satria na dia ataontsika hoe mahavita azy tsika dia tsy afa-monina mitoka-monina ato amin'ity nosy malalatsika ity fa tsy maintsy hiara-belona, hiara-miaina amin'ny olona rehetrarehetra velona eto amin'ity tany ity, satria izay efa fandaharana nataon'Andriamanitra rehefa tonga amin'ilay fandrosoana misy atsika amin'izao fotoana izao tsika. Fampikasokasoka ny olona, mifampitavandra ny olona, ka dia tsy maintsy tsika koa miara-miaina amin'ireo olona ireo. Sady tsika raha teo koa rehefa tena dinihiko amin'ny fotsy miangatra ary ampanatreny tena dia tsy ny fampatoky, tsy nahatoky ny ray aman-dreny ara, anika
voatery ny antso ny avany avy any Dilambato andeha anarina tsika, andeha anelanelana, andeha hitondra tsika any amin'ny fialana amin'le krisy, any amin'le fifidianana zay eketsika rehetrarehetra fa io ny any lalana tokana hialana amin'le krisy. Zavamarina zany. Tamin'ny 91 ny fampatoky tsika, natoky ny ray aman-dreny tsika, dia afa ny zava-nisy. Kanefa amin'izao fotoana zao kosa tiako ihany misarika ny eritreritry tsika. Ity dia hevitro. Fa matoa ny tarazoka ilay krizy, ohatra ny tsy dia nahavoa loatra ary nitavozavoza ihany, ilay entité nametrahany ny communauté internationale fitokisana ka nomeny mandat hitondratsika amin'ny fialana amin'ny krizy. Be dia be amiko ny occasion manqué, fotoana izay tokony fa ny fanapahan-kevitra na nanapahana hevitra kanefa tsy nanapa-kevitra. Raha mandinika ny tety andro erosoana amin'ny fifidianantsika zao dia 7 volana no sisa. Fohy dia fohy zany 7 volana zany. Enim-bola na raha tena marina satria efa tapitra marina izao no mois de novembre ka dia efa enim-bolana sisa. Nefany tiako sarina ihany koa ny eritreritra tsika satria amin'ny fanontaniana nipetraka teo amin'ilay commentaire nataonareo teo fa makafarana ny fanamariana natao teo